Ya, miarahaba antsika Malagasy rehetra indrindra moa antsika tsaboina amin'izao fotoana izao. Marina fa tsy any Madagasikara ny tenako amin'izao fotoana izao fa aty Egypte manao mission aty fa noho ny loza manjo ny firenena moa ny Malagasy rehetra indrindra fa isika avy any Toliara dia nanapa-kevitra ny tenako hanao an'ity live ity hampahery ny vahoakan'i Toliara rehetra zany. Vahoaka malagasy rehetra koa na tsy any Toliara avao fa misy koa any Antananarivo, any Diego, any Tamatave, Fianarantsoa koa tratran'izay zavatra izay. Maro koa isika ao Majunga izay tratran'ity rano miakatra ity. Isika zao moa maha samy malagasy. Misy teny malagasy zay moa miteny hoe tanana havia sy havanana isika zay didiana maharary. Tonga amin'ny fitenenana iny mihitsy isika hoe trano atsimo sy avaratra. Izay tsy mahalena moa no ialofana. Izaho manokana dia misaotra manokana antsika fitondram-panjakana any an-toerana izay hitako koa aloha nanao ny ainareo tsy ho zavatra ianareo, namonjy ireo rahalahy sy anabavy malagasy havantsika iaby tratran'ity loza ny afitsoky ny rivodoza ity zany hondy. Hondy moa le izy fa miteny tsika baka antsimo any ataontsika hondy. Mankahery. Mankahery antsika Malagasy namana rehetra zany. Ho antsika rahalahy sy anabavy, ho avy moa aho tsy maintsy hanatona antsika. Hanatona antsika hampahery koa hitondra ze voarambin'ny tanana hanampiana ny mpiara-belona indrindra indrindra fa ireo izay tratra an'ity loza ity. Ao koa moa nareo izay tany niaviako anatsoina ao. Henoko hoe manino moa ty Tena rava tanteraka tanantsika io. Feno rano tanteraka izay moa maha-natsoina azy. Sady misy riaka iny eo an, misy ony lahy iny koa anatin'izay zavatra izay. Zaho koa tsaboina potiky tanteraka koa moa tanànako ambanimbany eny ireny, indrindra any Beravy. Tratran'ity rivodoza ity. Reko koa nareo mba mahavatsy aho an, izay vaky koa ny digue de protection iny surtout tsika Kembe eny, zay koa mba hitenenana antsika hoe mba tsy hipetrapetraka eny amin'izao fiakaran'ny rano zao indrindra fa isika amin'ity fiharena ity satria mihamiakatsy. Mihamiakatsy mihamiakatsy koa iny rahantsika raha rano amin'ny rahantsika ty ino anaran'ity tetezantsika iny eo hitako tamin'ny eh, Facebook teo ka tokony hitanjina tsara isika eh, hitanjina tsika satria raha vao eh, manino. maneno moa ty raha vao vaky eo fiarena io hanahira manahaky tamin'ny andro raiky teo iny a, angambany izay raha tsy diso ny fitadidiko tany amin'ny 23 tao tany nisian'ny fahavakian'ny fiarena iny ary nanahira antsika koa tato Toliara teo izay zavatra izay. Marina fa ny fitondram-panjakana koa nanome antsika ny ho anareo tsaboina iaby, nanome antsika tente iny fa tsy avy fanomezan-tsiny koa satria nanino reny tente reny amin'izao fotoana izao lasa mety tsioky aby satria mafy le rivotra ka Zay indrindra no tokony ao amin'ny kianja mitafo moa problème tsika ao resaka toilette de mba mangataka ny fitondram-panjakana amboatra toilette portable angambany hoentina manino moa ty manampy havantsika reo satria tsy jerena hoe mpitondra fanjakana na mpanohitra na ia raika aby tsika mandro havantsika iaby io ry lahy. Mila mifanome tanana isika, manao tongotra miara-mamindra, manao tana miara-mandray, manao soroka miara-milanja mba hifanome tanana isika mba ho maivamaivana amin'ireo havantsika ireo. Marina moa fa tsy maintsy nitapahana jiro tao Toliara ao. Tena marina satria maro Maro ireo poteau mianjera koa sao dia hiteraky loza. Tsy ifanomezan-tsiny izay zavatra izay. Sao dia hisy koa hilaza hoe ah delestazy. Non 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 non. Fiarovana antsika io. Fiarovana antsika havana aby ao anatin'izay zavatra izay. Ka maromaro avao moa cyclone izay nisy nandalo tao Toliara teo izay nandritra ny fa mara tato ato izay fa raiky toy tena hondy toy tena namono antsika mare io manomboko baka antimo any la jusque avaratra any ka eto koa aho manaitra antsika fitondram-panjakana satria maro lala tapaka amin'izao fotoana izao. Maro accident koa amin'iny RN dix reny na RN treize reny na iny RN cinq manavaratra any reny na lala manadego reny, lala manamazenga amin'izao fotoana izao surtout RN sept iny. Tena hitako hoe maro accident ao anaty. Zay moa le efa noteneninay foana avy amin'ny fanoherana hoe mba avereno re tompoko. Mila averina iny fer iny. Io tsy ilaina fahaizana zany. Sady lalam-pirenenareo mamelon-tena. Aoka ho fantatsika, mamelon-tena ny lalam-panorenana ireo, lala, lalam-pirenena, lala nasionaly ireo. Ny vola azo amin'io lala io ihany no anamboarana azy, fa mahatonga lalana io potika io dia lasa any amin'ny eh, lasa fanjakana koa miditra an-tsehatra. Tokony tany amin'ny banky le izy an, de miasa ireo mpanjara ireo manao an'ny lala tahaka ny taloha. Fa tamin'ny androny eh, Andry Nirina Rajoelina ty moa nalainy koa volan'ny fera iny nafinjany tany amin'ny trésor tsy tafavoaka sasy tsika amin'izao fotoana izao io mba tena tsika mpitondra mahaleo tena tanteraka lalam-pirenena reo ary mahavita tena satria misy vola pehevany Zay mpitondra tôbila rehetra amin'ny alalan'ny gasoil io. Fa ny olana dia zao, fanapahan-kevitry ny Ingahy Rajoelina io tsy mety. Mba miverena ianao Ingahy Andry Nirina Rajoelina fanapahan-kevitra. Raha mba manana fitiavana kely, fitiavana kely fotsiny an'io firenena io satria potika io firenena io. Tsy vitan'ny hoe tratran'izao Loza, rivodoza izay manjo ny vahoaka malagasy izao. Fa fanapahan-kevitsy kosa angambany an, tsy hanao fanapahan-kevitra diso isika, fanapahan-kevitra lasa manino moa ty manimba zavatra. Raha tsy hiteny fotsiny aho an, momba ny inona moa ty momba ny kianjan'ny Barea, fanapahan-kevitra diso anie ireny e, satria lasa volantsika indray 77 millions de dollars nefa ny an'olo 40 millions de dollars afaka andraisana lalao iraisam-pirenena sady mitafo, ny antsika sady tsy mitafo no tsy afaka andraisana lalao iraisam-pirenena ary tsika perte foana, perte foana. Zay mba iangaviako anao kay Andry Ndry Rajoelina. Betsaka ny fanapahan-kevitrinao maha perte antsika e. Na iny Airbus iny. Raha fitadidiako 30 millions de dollars ny vidiananao azy. Sauf hoe 70 millions de dollars. Tamin'ny andron'ny président Sarkozy, tamin'ny andron'ny tetezamita. Zao le izy namidinao 2 millions de dollars. Perte firy millions de dollars atsika amin'izany zavatra izany. Zao ny firenena tena mijaly tanteraka. Raha io vao manapa-kevitra ianao averina amin'ny fer indray iny a, hanaovana entretien ireo lalantsika ireo, malaky isika ao anatin'ny six mois na ray taona ary fa efa vita lalam-pirenena rehetra. Fahadisoan-kevitra izany. Tsika tsy aza mifampijery hoe za mpanohatra. Ianareo mpitondra, aza aza mijery an'izany intsony. Potika le firenena. Ho maty ato tsika mianakavy. Raha ohatra ka tsy eh, tsy mahay mifampijery. Mba miangavy anao aho, avereno iny zavatra iny, avereno tahaka ny taloha. Satria vola azontsika vola azontsika hoa amin'io fer io zay peheva zay mividy gasoil rehetra mahavita lalana tamin'ny andronao nalainao le izy vokatsy nandritra an'izay nitantananao an'ity firenena ty izay tena tamin'ny andronao potika ny lalana Ka izay no mba iangaviako antsika hoe sady hiara-faty ato tsika mianakavy rehetra mba jerena satria izao anie aza mieritreritra anay mpanohatra hoa zahay mitondra ny olona rehetra miteny ah zahay tsy mitondra solution zahay anie mitondra solution fa tsy mihaino ingahy Rajoelina e. Solution zany, vahaolana zany. Mba miangavy aho hoe avereno io fery io fa potika ny lalam-pirenena rehetra satria vao maika mampahantra antsika, mihalafo ny saran-dalana, mihalafo ny entana rehetra ao anatin'izay zavatra izay. Zay tenena koa zay zavatra kitihinao Ingahy Rajoelina matetiky simba daholo. Na lo na very haja. Na koa amin'izao fotoana izao zavatra nataonao maha perte antsika. Iny zao Airbus iny 30 millions de dollars ny vidianantsika azy, raha roa izy zany 60 millions de dollars, very firy millions de dollars antsika fanapahan-kevitra tsy voaeritreritra. Nefa deux recteurs no Airbus reo fa tsy ampe na na France aza fa tsy mampiasa azy. Tsika niditra fotsiny tao anatin'azy tsy ampiheverana akory. De de io anie tsy volan'ingahy Rajoely ny paie an'io fa volantsika malagasy rehetra. Io zao namboatra ny Barea ianao. 40 millions ny ain'olona. Président Ahmad mihitsy no tena zay. 40 millions de dollars mamboatra azy. Ny anao 77 millions de dollars sady tsy mitafo no tsy neken'ny CAF. Perte foana tsika. Tena tena azo eretreretina mpanohatra androany. Aza eretreretina mpanolo fa mba raiso re tompoko. Mba raiso re tompoko le jereo fanapahan-kevitra tsy tsy ianao no mipehy an'io fa taranaka fara mandimby any mipehy an'io e. Tena marina e. Raha mijery mijery perte tsika. Io zao fanapahan-kevitra momba ny jirama io. Firy millions de dollars re tompoko lany tam. Perte tsika. Tahaka an'izao tsika fa niaina tsara nisy ny sahofoka sy volobe. Ana mille milliards presque 200 millions de dollars isan-taona perte. Masahia ianao fa tsy tsy perte an'izany 200 millions de dollars zany, 250 millions de dollars, ianao ara niteny hoe 250 millions de dollars perte antsika amin'ny jirama, vola ariana foana. Mba nahafahantsika nampitombo karama zany zavatra zany, karamam-panjakana. Natombontsika tsy haiko hoe taloha moa natao ny indray mandeha ihany ianao mitombo karama depuis sept ans nipetsarinao zay, numéro 13 moa ianao tamin'iny de nataonao 13%. Fa ianao numéro 3 teo tsy mampanina, ataovy 3% tsy manina. Mba hitombo ny karamam-panjakana fa tena perte tsika. Ka lasa za koa miresaka zavatra tsy eh, ingay Andry Rajoelina betsaka loatra vola very. Tena marina e. Betsaka loatra vola very. Zay fanapahan-kevitrao manary vola foana fa tsy tsy anatin'ny eritreritrinao raha zay. Ianao, ianao mitantana ity firenena ity. Aza adinoina fa misy ain'olona ao. Zao a, firy moa volan'olona very amin'ireo very asa ireo. Mba eretsereto zay zavatra zay. Ka tsy ho lava resaka tompoko androany fa zay ihany zavatra tiako zaraina amintsika vahoaka malagasy hoe mandalo fotoan-tsarotra antsika. Aza isiana hoe resaka politika ty zavatra ty. Na politika mpanohitra na politika mpomba, mila tena manao tongotra miara-mamindra antsika, tana miara-mandray, soroka miara-milanja, andeha no hanampy ireo havantsika ireo. Fa maivamaivana ilay izy raha iarahana. Tena maivamaivana ilay izy. Za manokana hanampy ny mpitondra fanjakana an-toerana any Toliara any raha azo atao, hifanampiana izany zavatra izany. Hamonjena an'ireo ololongo ireo satria moa zaho député-n'i Toliara voalohany. Raha vao tonga any tsy maintsy hijery hamangy antsika tsirairay avy. Tsy mafy, mafy loatra le raha misy antsika ka. Samby ho tahin'Andriamanitra re tompoko. Mivavaka ho antsika iaby mba tsy hanahy, mba tsy hisy loza koa, mba hieren-doza antsika. Misaotra tompoko.